Faly miarahaba antsika mpanaraka ny pejy indray amin'ity androany ity. Andao mba asiantsika présence kely aloha mialohan'ny zava-drehetra. Mba soraty kely ao amin'ny commentaire hoe avy aiza nareo no manaraka an'ity vidéo fampianarana androany ity. Dia amena fotoana kely aloha nareo hanoratana an'ilay commentaire. Mialohan'ny hianarantsika an'le hira dia misy zavatra kely anankitelo tiako tenenina ireto. Voalohany indrindra manaraka amin'ny fitendry solfa ao amin'ny tiona no hitendrentsika anazy amin'ity androany ity. Dia ny faharoa, raha mbola débutant ianao a, dia somary sarotsarotra ny mamolaka an'ilay ratsan-tanana fa alefaso tsikelikely. Mila faharetana nareo vao hainareo ilay izy. Averimbereno foana, averimbereno foana, alefaso tsikelikely ilay izy. Dia ny fahatelo farany a, manana tombony nareo efa manana an'ilay boky a, piano fototra satria anananareo ny antanantohatra ahatongavanareo eto amin'ity fitendrena tiona ity. Izay manko ilay tena tanjona ao amin'ny boky piano fototra ao. Fa tandremo nefa fa mitovy amin'ny mpanaraka pejy tsotra ihany nareo raha tsy narahanareo ilay antanantohatra tao amin'ilay boky, na lesona io na exercice, izany hoe mila arahana tsara izany ireny dia tonga amin'ilay tanjona tiana hatongavan'ilay boky nareo, dia manana tombony nareo amin'izay fotoana izay. Ilay hira fa 471 ao amin'ny fihirana FFPM no ianarantsika, E sambatra ao Jesoa. Dia ho zaraintsika partie anaky telo ao ilay izy a, dia ity aloha izany ny partie voaloha, dia averimbereno ao ilay izy rehefa mikotrana nareo dia vitanareo ihany io farany. Ndao ary. Zavatra hitantsika voaloha ao dia ny tonalité an'ilay hira, do dia A. Fa le nitendreko anazy tao amin'ilay vidéo iny a G. Dia ndao ary hoentintsika G izy amin'ity tuto androany ity. Le mélodie fotsiny aloha zany a. Manao ohatr'izao, so, la, so, fa, mi, so, do, re, mi, re, do, la, so. Dia izay a, arahana tierce fotsiny aloha amin'ny partie voalohany manao hoe so, la, so, fa, mi, so, do. Eo no manomboka tsy tierce ilay izy. Averiko a, so, la, so, fa, mi, so, do. Dia ny gauche ilay izy eo a. Misy troisième voix matsiro kely eo manao hoe so la ti do ti la so dia ny basse mit manao ohatr'izao zany ilay izy rehefa mitambatra so la ti do ti la so so do eo ilay izy ilay manomboka mivadika tsy tierce intsony ilay ato dia rehefa mitambatra ilay izy a alefaso tsikelikely ilay vidéo a enregistreo dia dia ianaro tsikelikely So, la, so, fa, mi, so, do. Ao a. So, la, so, fa, mi, so, do. Averiko a, manao hoe so, la, so, fa, mi, so, do. Dia mitohy ny droite. Do, Re, Mi, Re, Do, La, So. Eo amin'iny partie iny misy manao hoe Do, dia mivadika La ilay deuxième, dia La, Sol. Dia ohatr'izao izany ilay izy rehefa mitambatra hoe Do, Re, Mi, Re, Do, La, Sol. Ianaro tsikelikely ireny a, dia aleo tahaka ny doigté-ako raha sahirana nareo. Dia atomboko eo amin'ilay tohiny teo izany izao ilay izy a, manao hoe Do a, dia ny gauche ato a Mi Do, Do, Re, Mi, dia ianaro tsikelikely ilay partie an'ilay izy, averiko foana izay manao hoe Do, Re, Mi, basse manko manao hoe Do, Mi, Ty troisième, Re, Do, Mi, Do. Zay zany zao le izy. Manomboka eo le mesure fahatelo zany ataoko zany amin'ny hoe Do, Mi, Do. De lasa manao ohatr'izao zany zao le izy hoe. Mivadika fa le accord eto la mineur dia eto fa. Do, la, so. Any amin'ny niveau deux nareo mandalina an'ireny harmonie ireny a. Mianatra harmonie an'ny tiona any. Any amin'ny niveau un nareo mahay an'izay fomba fitendry izay. Raha atambatra izany ilay portée voalohany dia manao hoe so, la, so, fa, mi, so, do, re, mi, re, do, la, so. Araka. Mialohan'ilay hidiran'ilay ty a, le toy a manko hoe ti do re mi fa, de tandremo tsara fa indraindray a misy mihira an'ilay izy tsy zay le mélodie fa tonga de manao hitsin-dalana be fotsiny hoe. Fa tsy zay le mélodie a. Fa le mélodie ahitsitsika kely manao hoe ti do re mi fa fa la so so do re mi do re. Zay le mélodie an'le am'le portée faharoa io. De iny betsaka no mandiso an'iny de ahitsitsika zany le izy manomboka eto. De mialohan'ny hidiran'ity ti ty a de asiantsika appel kely, asiantsika appel ré majeur. Alohan'ny hidiran'ilay ato. Ty iny a, de alohan'ny hidiran'ity de asiantsika asiantsika kely ohatr'izay. Mi, ré, do, la, so. Any amin'ny niveau deux ihany tsika mianatra an'ireny a. De ho anao hampiana-tena de disponible le boky niveau deux a, afaka mampianatra mivantana ihany koa zay a aty Ankatso. Ndao tohizana ary ilay izy manao hoe ti, ny droite a manao tierce foana, ti, do, ré, mi, fa, eto amin'ilay fa izy no manomboka misaraka le tierce, ti, do, ré, mi, fa, fa, de ny gauche manaraka lalan'ity, manao sixte an'ity le gauche hoe ti, do, ré, mi, fa, ti, do, ré, mi, fa, ity mijanona eto amin'ny sol foana, ti, do, ré, mi, fa, fa, de eo a ny droite manao hoe la so so do, averiko a, la so unisson so do ré mi do ré, la so so do ré mi do ré, de ny gauche manao hoe Mandeha rapide be kely ny hoe ré fa mi de rehefa mitambatra ilay izy de lasa hoe la de manao sixte en gauche de avy eo a unisson de atambatra ilay izy de manao hoe. Iny misy an'izay a. Zany hoe raha mita- rehefa mitambatra ilay izy de manao hoe. Ohatr'izay. Ety am-pamaranana dia misaotra antsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany a. Raha ohatra hoe mahaliana anao ny fianarana mitendry clavier, mbola misy toerana vitsivitsy ho an'ny présentiel aty Ankatso a. Afaka mampianatra ihany koa zay à distance sur Facebook a. Raha sady tsy afaka mianatra à distance ianao a, tsy afaka mianatra présentiel, afaka mampiana-tena amin'ny alalan'ny boky sy vidéo ihany koa ianao a. De manasa anao hatrany a hiditra hafatra miafina. Mbola ho avy ny partie deux sy ny partie trois an'ity vidéo ity a, fa ianaro tsara aloha iny a, de rehefa hay tsara iny a, de alefantsika indray ny partie manaraka. Mirary soa tompoko.